resaky io zany tokony heryvelona rehetra mihitsy manomboka amin'ny ministera amin'ny fampianarana satria ao anatin'ny fampianarana etsy-ankilany a ministera amin'ny fahasalamana tokony agnisan'ny mandray andraikitra ngeza be ao anatin'io zavatra io fa tsy atao ohatra hoe zavatra matetiky mantsy rehefa hoe gasy io de hoe vita gasy tokony manasitra anazy nefa za de miteny mihitsy hoe matoa misy ministera ny fahasalamana zany tokony mandray andraikitra kokoa mikasika an'io zany hoe mifanome tanana ny ministeran'ny fampianarana sy ny ministeran'ny fahasalamana etsy-ankilany koa ministera amponina tokony mijery andraikitra koa fa tsy sanatriko ny kere ihany ny olana eto Madagasikara ka tongavan'ny ministera amponina any etoana fa reo indrindra zaza malagasy reo ponina koa reo a de tokony ho jerevana zay hoe tokony io ministera anankitelo reo mifanome tanana amin'ny famahana ny olana io ary misy tokony budget manokana mihitsy ho jerevana hoe tokony satria le izy efa ela fa tsy tenenina fotsiny hoe efa ela ty aretina io a zavatra efa misy eto Madagasikara na efa zavatra efa misy eto am'izao tontolo zao zay mantsy ataon'olo fialana andraikitra raisiny andraikitra ndao midina antoerana fa nazanatsy zany a ny fampianarana tsy maintsy mandeha examen efa ho avy dia tokony homanina zay zavatra ray